Soavina misombo ny banao. Izany hoe zany ilay arabantsika indray nahatratra ty la andro fahaenina amin'ny fankalazana ny andro masina dia aveo zoma faharoapolo ny volana desambra telopolo roa arivo mbola ifantoantsika ihany amin'ny roahevitra mampinaza hoe ankalazao ny mpamonjy. Dia hosakatsika ny baibolitsika ao amin'ny Lioka toko faharoa dia fadimy ambin'ny folo hatramin'ny faharoapolo izay vakiany mpanomboly teo. Ny Lioka toko faharoa andiny fadimy ambin'ny folo hatramin'ny faharoapolo dia milaza ny zava-misy rehefa miaona tamin'ny anjely ny mpiandry ondry rehefa nanambara fahadilavan'ny mpamonjy ny anjely dia rehefa niala teo izy ireo nandeha nakany lanitra dia ny mpiandry ondry nanapa-kevitra niresaka izy ireo hoe inona no natao andeha hijery an'izany zaza sy ny rehetra voalaza izany. Aveo zareo nandeha faingana dia nahita ny Josefa sy Maria arak'izay nilazain'ilay anjely arak'ilay famantarana namen'ny anjely. Rehefa nandeha izy ireo dia nahita Josefa sy Maria ilay zaza sy ilay famantarana dia niteny indray zareo mampilaza izay rehetra nolazain'ny anjely tamin'ny Maria sy ireo izay rehetra nanodina teo. Ny Maria tahity mpampony tao nisy olona gaga. Rehefa vita izay mpiandry ondry vao nandeha miverina rehefa miverina izy nankalaza sy nodinan'Andriamanitra. Ny zavatra mahaliana antsika voalohany aloha dia hoe fa maninona kay tany mpiandry ondry no nandeha ny anjely. Fa maninona izy nandeha tany mpanapaka na nandeha tany mpitsara. Ny mpiandry ondry ao amin'ny faritra misy an'ilay tantara eto dia amin'ny atoandro mandefa ny mondriny sy mpivedrasana izy dia miala tao ny mody amin'ny tanàna. Fa ilay mpiandry ondry voalaza eto kosa dia mamelatra tranolay tena hoe mipetraka any anatin'ny any an-tsaha mihitsy izy ireo izany hoe lavitra ny fiarahamonina. Ny mpiandry ondry tamin'izany fotoana izany dia natao olona tsotra, olona tsy manan-kery amin'ny lalàna-pory, tsy manana lanja be eo amin'ny fiarahamonina. Midika izany fa olona tsotra no nanantonan'ireo anjely, olona izay everitsika olobe daholo madinika no manan-danja eo amin'Andriamanitra ihany koa. Isika olombelona izany mety hoe anadino an'ireo fisian'ireo mpiandry ondry fa Andriamanitra tany no nandeha nampilaza ny vaovao mafana. Manarak'izay ireo mpiandry ondry ireo koa efa niandry fatratra ny fahadilavan'ilay Mesia. Mahalala tsara ny teny soratra masina izy ireo arak'izay efa vakiana teo tao amin'ny Isaia 9:10 dia mahafantatra tsara izy ireo fa ho avy ilay Mesia. Rehefa tonga teo anefa tsy hidina ilay anjely raiki-tahotra zareo. Rehefa raiki-tahotra zareo ka nilazain'ny anjely hoe aza matahotra dia ilay tahotra teo nivadika ho hafaliana satria misy hafaliana lehibe ho an'ny olona rehetra fa mpamonjy no miteraka ho anareo amin'io tanànan Davida. Rehefa voalaza indray izay lasa ny anjely nanapa-kevitra ny mpiandry ondry. Andeha isika hankalaza ny tompontsika andeha hanao fihetsika reto mpiandry ondry reto. Fihetsika reto mpiandry ondry reto aloha izany rehefa avy niaona tamin'ny anjely izy ireo dia nanapa-kevitra. Nanapa-kevitra izy ny andeha hanantona ilay mpamonjy, hanantona sy hizaza rehetra nolazaina tamin'izy ireo. Maika dia maika tokoa zareo satria voalaza dia hoe nandeha faingana izy ireo rehefa avy nanapa-kevitra rehefa avy niresahany mpamonjy anjely andeha izany ilay mpamonjy. Natao tao anatin'ilay hoe famantarany Jesosy Kristy mba tsy hankofana zareo any mizaza hafa. Efa fantatr'Andriamanitra dia ny voalohany fa hanapa-kevitra handeha izy ireo ka namen'Andriamanitra azy ireo ny famantarana. Izao amin'io fotoana io izy ho teraka ihany koa
fa ho azy Kristy dia tsara ny mpiandronjy na dia nanapa-kevitra izy. Afaliana be izany rehefa nandefa izy ireo dodiny izy ireo any ijery mpamonjy. Eo isika izany hoe manontany hoe isika koa ve rehefa lazaina vaovao mafaly dia dodiny isika dia hitady izany. Eo isika ilay ampandiniana soratra masina tena hoe maika ny vaovao mafaly ve tsy mbola vaovao mafaly antsika ve maheno fa teraka Jesosy Kristy sa dia lasa fombafomba fotsiny izy isan-taona hoe mankalaza ny krismasy indray isika. Eo ihany koa no hoe anapa-kevitra isika rehefa malaza vaovao mafaly impirimpiry moa isika no lazaina vaovao mafaly dia efa taontsika ve ny sainana hoe andeha anapa-kevitra anantona ny mpamonjy ny Andriamanitra miantso antsika isan'andro. Efa nanapa-kevitra ve isika hoe andeha hanatanteraka izay lazaina. Isaky ny maheno teny isika matetika dia misy antso any amin'ny farany manatanteraka tokoa ve isika an'izay zavatra voalaza izay. Tonga teo amin'ny izy ireo milaza vaovao mafaly. Isika koa tompo izay rehetra nahazo vaovao mafaly dia natao hilaza vaovao mafaly. Tsika rehetra izany dia atao hoe mpitoro vaovao mafaly isika. Mpitoro filazantsara dia ilay filazantsara torintsika dia ilay filazantsara no hoe teraka Jesosy Kristy maty ho antsika Jesosy Kristy. Ka izay rehetra olona mifanena amintsika dia satrotsika indrindra mitory amin'izany fahatsaran'i Jesosy Kristy izany. Ataontsika ny aonany amin'ny Jesosy Kristy andraisany an'i Jesosy Kristy. Faharoana araka izany rehefa avy nirana zareo rehefa avy nahita ilay zaza zareo dia miverina izy ireo nankalaza an'Andriamanitra. Rehefa avy nampanorana na vikahirana izy ireo dia miverina nankalaza an'Andriamanitra. Ny Jesosy Kristy tao anaty fihinanam-biny io dia midika hoe Jesosy Kristy mihitsy ilay sakafo, Jesosy Kristy mihitsy ilay mofo, ilay mampidirina ao anaty aina ho an'izay mahazo azy izy dia izay ilay hoe isika koa raha mandray an'i Jesosy Kristy dia miverina. Izay ny avana soratra masina antsika hoe ny Jesosy Kristy tao anatin'ny fotoana io tonga mampiombelana azy izy ohatra antsika olombelona izy dia miaina ary nanofahadolavatra toy ny olombelona. Fa izy anefa dia fiainana ho antsika izy no mahavelona antsika tsirairay avy. Manana ndraiky isika ravana rehefa mahazo vaovao mafaly midera an'Andriamanitra, mankalaza an'Andriamanitra ary mampita izany vaovao mafaly izany amin'izay rehetra hitantsika rehetra. Ho an'ny olona rehetra dodina andray mpamonjy toy ireto mpiandronjy ireto dia alaka sy hoaingana ho azy ny famonjena. Dia atsontsika ravana amin'izao herinandro masina izao herinandro sambatra izao. Atsontsika hanapa-kevitra. Atsontsika hanapa-kevitra ny alahady farany taona manko amin'ny Jerikana dia natao hoe alahady miantso. Eo isika dia manao fanapa-kevitra hoe inona izany andeha ataoko, inona ny sambany, inona ny fanompona andeha atao. Dia eo isika samy mahazo vaovao mafaly isika isan'andro dia antsointsika sy tanany amin'izay fanapa-kevitra ary hanatanteraka izay rehetra fetsika mpiandronjy voalaza teny. Ao koa hoe mankalaza an'Andriamanitra. Na ohatry ny ahoana zava-misy, na ohatry ny ahoana fotoana. Alina dia alina no nisehoan'ireo anjely tamin'ny mpiandronjy nefa tsy nanaka anazy ireo izany, tsy nahabe fanontaniana azy ireo izany, tsy nahabe fanahiana azy ireo izany. Isika koa tsy tokony ho be fanahiana isika tsy tokony ho be kajikajy akandrina. Fa isika dia natao hidera sy hankalaza an'Andriamanitra koa amin'izao fotoana izao ary havana dia hirariana tokoa ary hanentanana antsika amin'ny fankalazana an'Andriamanitra amin'ny fiteny, amin'ny fihetsika ary indrindra amin'ny finoana sy ny haim-panahy izay ao anatintsika ao. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen.
mbola araiky hivavaka isika. Misaotra anao izay ry tompo Andriamanitray fa mbola omenao tombony izahay afaka mandre ny teninao amin'izao ora sy fotoana izao. Misaotra tompo satria lehibe ny fitiavanao anay ka mbola ataonao mandre indray izany afatra izany izay manoloana izany afatra izany nefa tompo dia mahatsiaro tena tsy tanteraka izay mifona aminao izay no ireo zavatra nataonay tsy mifanaraka tamin'ny sitraponao mamindrafo aminay mamela ny elokay tompo satria mpanoty izay tsy miendrika korona dia niantso ny anaranao ary nefa izahay dia tsy nolavinao fa dia raisinao hatrany eny omenao fitiavana mihoatra tokoa izahay dia mangataka izahay Jesosy mba ho feno ny fanenao masina mba ho velona ty anatinay anenao ary tsy ho fahazarana ho anay mandre ny teninao fa tena iainanay ka tena entinay mizara fiadanana ho amin'ny manodidina anay izany ary indrindra ianao Jesosy nangatanay mba hanjaka ataom-ponay mba hahafahanay manana toe-panahy sy fitondran-tena araka ny maha-kristianina dia ianao Jesosy mampianaranay aokany mba ho feno ny fanenao masina mandrakariva izahay dia sitraka indrindra Jesosy nanakambanay izany amin'ilay vavaka tsara nampianarinao manao hoe irainay ao izay ny an-danitra ho amasinana eny ny anaranao ho tonga any ny fanjakanao atao anay sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra meo anay io ny anina sahaza ho anay ary mamela ny elokay tahaka ny amelanay izay miloka taminay ary aza mitondra ny amin'ny fankampanahy manafanay amin'ny ratsy anao fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tonga eo amin'ny fotoanany rakitra isika dia ataontsika ny hira faha 180.
Iaraka itsangantsika ny olotra ataontsika ny raha raiky amby efapolo sy efajato ny andimy folo sy ny fahatelo. Raiky amby efapolo sy efajato ny andimy folo sy ny fahatelo. Satsika ny tapafaro dia soratsery ny zaratelo ny fitaovana. Ny voalohany dia ny mpitendry, dia avy eo ny mpitendry sy ny sampana tanora, ary mamarana dia ny sampana tanora mangataka feon'ny zava-maniry maneno mandra-pahatongan'izy ireo eto amin'ny toerana. Dia manasa antsika hiaino ampinaritra tompoko.
That's
Trania munjai Citaza pucinya di quisi Famampayeri mampitrak Citaza pucinya di quisi Famampayeri mampitrak Isaura kwanabu Yanda manitatsipu Framya sawai Ilai panjakan lilanita
Hãy subscribe
manao mino minao mino zako fanery kalzono fanery gaderanao afa noho izay fahitako noho izay fahitako taty eny tompo misaotra n'Andriamanitra lehibetsika ny nahavitan'ny fotoanandroany izay nirahana tamin'ny fikambana mitendry zava-maneno sy ny antsan'ny folo andoha tamin'ny antsakira izay natao androany mankasitraka mankatelina antsika rehetra tompoko raha misy dera sy laza ary voninahitra azo avy amin'izany dia atolotra ho an'Andriamanitra izany koa mirary izahay eo amin'ny sampana tanora raha mirary ny azahoantsika fety sambatra ary mirary ihany koa ny hatratrarantsika ny taona vaovao eo ambany fahasoavan'Andriamanitra anolotra hira farany izahay dia mangataka ny ray aman-drem-bitandrona anolotra ny tsodrano aorian'izay misy namany anankiray hoentina mbavaka avy ihany izay dia raha tsy tisa tokony namany reto hitendry izy avinsoa zany avy any am-pianarana dia marary mafy amin'ny hopitaly eo gabatsika rehetra mahafantatra ny avinsoa zanaky dia masiny rina hitsy dia avy any izay no taraiky avy any arivariva eo dia tsara mitondra mbavaka azy so raha tompoko tehaka mafy be eo anyreto zanatsika isika tangantsika andray nitsodrano ary Andriamanitra ny fiadanana ane hamasina anareo samy io tanteraka ka aoka ho arovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanantsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy tompontsika matoky izay ny antsinao anareo sady izy ihany no hanefa izany amen mbola misy hira iray ataon'izy ireo mialohan'ny favaka mangy Oh
tahotra an'Andriamanitra isika ny amin'ny fahataterahany fotoana androany a ny amin'ny latsinainy isika dia miaraka amin'ny sampana sekoly alahady a mbola manohy ny fotoana amin'ny tapany ariva vavaka manginy isika tompoko. Ho an'Andriamanitra ireriany eny ny voninahitra amin'ny anaran'Indray sy Zanaka ary Fanahy Masina. Amen. Io